Nototsaina androany tetsy antanomena ny famindrapahefana teo amin'ny filohan'ny federasion malagasy ny dia ara-panatanjahantena sy dimihaja teo aloha sy ny vaovao mamaritra ny laharam-pamehany ny filoha vaovao randrihana soa rijamanitra vola ravavy sy tsiry rekotoarso Nandray ny toerana mafilohan'ny federasiona malagasy ny dia ara-panatanjahantena sy dimihaja azy irandrihana soa rizamanitra totosany maraina teo teny Antanomena ny famindrapahefana teo aminy sy ny filoha teo aloha Jean Christian Lesia Narziane Nalitrany dia namaritra ny laharam-pamehana amin'ny fitantananyity federasion'ity irandrihana soa rizamanitra nambarany fa anisan'ny ezaka ho tanterahany ny fanamafisana ny fiaramiasa eo amin'ny ligue ny section ary ny club manerana ny nosy eo ihany koa ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny mpandihy malagasy ny androany moa izany dia ny passation niarahana tamin'ny président Xayan nanome ny taratasy rehetrarehetra momba ny fédération isy ny asa vitany nandritry niny manda iny ho anay fédération vaovao dia ny tanjonay voalohany indrindra dia ny fiaramiasa bebe kokoa ary akaiky kokoa miaraka amin'ireo ligue isamparitra dia io zany no tanjonay voalohany ary ny ligue io ny section ary ny club rehetra manerana ny nosy dia ifandraitanana amin'ireo izay fédération vaovao ary koa tsy latsa-danjan'izay ny fikarakarana ny stage fédéral sy ny compétition nationale izay tsy maintsy misy isataona izay zany no tanjonay ary koa andray anjara amin'ny sehatra iraisam-pirenena mazava ho azy anetsiketsika ny dia izay ny tanjonay mpikambana rehetra atao anatin'ny fédérationna vaovao toy ny taranjara-panatanjahantena samihafa tsisy ny fifananana no karakarainy ny fédérationna malagasy ny dia ara-panatanjahantena sy dimihaja afaka nytanterana atao anatin'ny fiobohana nampanantena kosa ny filoha vaovao randrihana soa rijamanitra fa isy ny hetsika goavana ho tanterahan'ny fédérationna tsoatsy ary tao arin'ny famindrapahefana teo amin'ny filoha teo aloha sy vaovao dikana manaraka ho tanterahana ny fitadiavana ny talehara teknika nasionaly ny federasiona malagasy ny dia ara-panatanjahantena sy dimihaja fanambanana an'la bureau aloha voalohany indrindrany dia avy eo ihany koa ny ikarakara ny teknisianna ijery ny DTN ny fanirinay dia miainga avy amin'ny teknisianna rehetra manerana ny nosy izay anokatra izahay offre zany ho an'ny teknisianna rehetra hoe izay vonina dia anatitra CV atsoatsy dia ao anatin'izay no ijerevana ny DTN ny directeur technique national satria io dia tena anisany mampiroborobo voalohany indrindrany koa ny discipline anankiray ny teknisianna etsy an-daniny ihany koa dia ny fanamboarana ifotony mihitsiny amin'ny resaka licence ho an'ny competiteur indrindraindrindra ny fiaramiasa ihany koa moa zany ny araka ny lazaiko teo aloha teo hoe fiaramiasa amin'ny club section ary ny ligue ao anatin'ny confinement isika aloha zao mbola tsy afaka mikarakara fifaninanana fa mampanantena kosa izahay fa isy fifaninanana maromaro atsoatsy ary hetsika goavana ao anatin'ny dia ara-panatanjahantena sy ny dia mihaja eto Madagasikara marina fifantany amin'ny volana marsa no nanatontosana ny fividianana ny filohan'ny federasiona malagasy ny dia ara-panatanjahantena sy dia mihaja saingy noho ny fisiny ny amehana ara-pahasalamana sy ny fiobohana dia androany voatanteraka ny famindrapahefana teo amin'ny filoha teo aloha Ziane sy ny filoha vaovao randrihana soa rijamanitra